Fa miarabantsika rehetra izay manaraka tsy tapaka ny fandaharana eto amin'ny RBC. Androany isika dia andray vahiny izay tompon'ny orinasa Radio Nation International izay antanitsika ny mahakasika ny traduction sy ny interprétariat. Mety mifamafao anatin'ny sain'ny olona amin'izao hoe inona ny atao hoe traduction ary inona ny atao hoe interprétariat. Ka afaka mba lazalazainao kely ve ny mahakasika izay? Eny ary misaotra anao tamin'ny fanontaniana izay napetraka teo mikasika ny fandika-teny momba ny traduction sy ny interprétariat. Tena betsaka tokoa no mampifangaro ireo teny anankiroa ireo. Mihevitra ny olona fa mitovy izany satria samy fandika-teny. Mampiavaka anazy dia ny voalohany ny atao hoe traduction dia fandikana teny an-tsoratra. Izany hoe soratra amin'ny teny frantsay ohatra avadika amin'ny teny allemand na soratra amin'ny teny sinoa avadika amin'ny teny espagnol. Dia izay zany raha tsotsorina amin'ny resaka hoe fandika-teny traduction. Raha ohatra ka misy zavatra tsy hay amin'ilay mot na expression na phrase azo atao manao fikarohana amin'ny internet, azo atao manao fikarohana amin'ny dictionnaire malalaka amin'ny fotoana. Fa amin'ny resaka interprétariat kosany dia tsy misy fotoana hieritreritra toy izany, tsy misy fotoana hijerena amin'ny internet, tsy misy fotoana anaovana fikarohana, tsy misy fotoana hijerena dictionnaire, fa tonga dia mivantana zany, tsy misy fotoana firy hieritrerana. Dia izay amin'ny ankapobeny mampiavaka anazy. Apiko kely hoe ny resaka interprétariat zany dia resaka ambava zany, fandika-teny ambava. Dia sarotsarotro kokoa ny interprétariat mihoatra amin'ny traduction. Ny fantanitsika manaraka dia fa maninona no lafo be ny manao traduction sy ny interprétariat eto Madagasikara? Eny raha ohatra ianao fantaninao teo hoe lafo be ny fandika-teny, ny traduction sy ny interprétariat eto Madagasikara. Raha ny tarifanay izay ambany indrindra amin'izao dia 125 ariary, 520 ariary ny mot anankiray na ny teny anankiray. Dia ny fandika-teny dia eo amin'ny 450 000 ariary ny andro iray na journée. Ho an'ny ankabetsahan'ny olona dia tena lafo tokoa izany. Dia betsaka no menomenona ho an'ny olona mbola tsy mahafantatra dia mieritreritra fa lafo izany. Fa ny olona efa mahafantatra ny mahazava-dehibe izany fandika-teny izany dia mahatsapa fa tena antonony izany ary mirary izany. Ohatra ny olona mividy fiara zao, raha hividy fiara Toyota Land Cruiser tsisy menimena mihitsy hoe lafo be ilay Toyota satria fantany mahazava-dehibe an'iny, fantany ilana an'iny. Dia toy izay ihany koa angamba ny traduction sy ny interprétariat. Fanampiny kely fotsiny hoe tsy midika izany hoe mitovy amin'ny Toyota ny traduction, fa sarotra mandika teny satria tsy ny teny fotsiny ny adika fa misy zavatra hafa, misy teny zao mety misy teny sinoa tsy voadika mihitsy ny amin'ny teny allemand fa mila zavatra hafa mihitsy mba tonga an'ilay phrase mba ho azon'ilay olona hamaky an'izy rehefa avy eo. Mety misy teny russe mety tsy voadika amin'ny teny koreana mihitsy dia tsy maintsy misy zavatra adaptation, misy zavatra amboarina, misy zavatra manahirina be da be atao ilay mandika teny fa tsy hoe kory hoe mahana internet fotsiny na mahana dictionnaire fotsiny dia milamina fandika-teny fa sarotra mandika teny. Indrindra moa fa manao ilay interprétariat tena misy fotoana misy zavatra manahirana nefa tsy maintsy mahita vahaola ianao eo fa tsy misy eritreretina hoe tsy afaka amin'ny tena hoe azafady tompo fa hijery internet vetivety na hijery dictionnaire vetivety tompo fa tsy haiko izany, fa tsy maintsy mitady vahaola ianao eo ihany. Dia hitantsika amin'izany hoe sarotra no mandika teny. Raha fa tena andika teny araka ny tokony ho izy mahafapo an'ilay mpanjifa dia sarotra manao an'izany. Dia fa na izany dia miezaka izay manome tarifa mba tsy hahafaty antoka ny olona izay mpanjifanay. Tena ilaina ary ve izany ny zavatra ataonareo satria Google amin'izao efa manao traduction gratuite amin'ny langue zato mahery. Dia inona no mety mampiavaka anareo amin'ny traduction an'i Google? Sotranao tamin'izay fanontaniana farany izay tena tsara be. Betabe tokoa mieritreritra hoe sady gratuit no tsy dia manahirana firy mampiasa ny traduction amin'ny Google. Araka voalazana teo misy teny pirenena amin'ny zato mahery, tsy haiko mety efa misy 20 amin'ny zato angamba izy amin'izao izay hitretin'ny hoe solution gratuite ho amin'ny resaka traduction. Ny tanjon'ny Google angamba tamin'ny nanao ny traduction tsy hoe kory hanafoana ny asan'ny mpandika teny fa mba hanampy ny mpandika teny sy izay olona mety hoe
tsy manana fahafahana hitandony so hoe karaha manam-pandika teny mbola lazaiko aminao koa raha fa ankoatran'ny Google dia mbola misy ressources be dia be gratuite ao amin'ny internet amin'ny resaka fandika teny. Mbola misy koa ny atao hoe logiciel na traduction, mbola misy ny machine dictionnaire be dia be ny zavatra gratuite fa araka ny volazako teo ireny zavatra ireny dia manampy fa tsy manolo ny fandika teny. Tsara ho fantatry ny mpijery antsika androany fa eto ambonin'ny tany dia misy amin'ny 100 mahery eo ny orinasa manao fandika teny ary raha fa nitotaliana ny chiffre d'affaires annuel an'ireo orinasa mpandika teny ireo eto ambonin'ny tany dia mahatratra mihoatra ny 25 milliards de dollars. Hitantsika amin'izany fa vola be zany ka raha ohatra ka mahavita asany tena tonga lafatra ny Google angambany tsy handany fotoana andika teny ireo olona amanarivony sy amanalina ireo orinasa be dia be ireo. Dia izay angamba mety mahavaly ny fanontaniananao. Eny ary ino ary ny hafatra kely apetraka ho an'ny mpijerintsika androany dia ahoana ny ahitana anao raha ohatra ka misy mila ny traduction izay ataonareo. Eny ary misaotra anao etam-pamaranana dia tsara mampafantatra ny mpijery fa ny orinasa Radio Narson International dia efa ela no nitsangana, efa tamin'ny 2009 juin 2009 efa nitsangana. Fa manisy teo amin'ny 7 taona latsaka kely eo zany no efa nisian'izany orinasa zany ary ny mpiasa ao anatiny dia efa nandika teny nandritry ny eo amin'ny 20 taona teo eo zany efa manatraka efa betsabetsaka ihany zany afaka manome fahafaham-panjifa soamantsara. Nanontany ato ny fomba ahazoana anay izay ny braonay dia ao Antsahavola fa ny contact anay dia hitanao amin'ny site web www.radzaoanareson.com dia ao no misy ny contact anay, ny adresse email anay sy ny fomba ahitana anay dia vonona izay handray ny mpanjifa ary me fahafaham-panjifa eto Madagasikara sy any ivelany Madagasikara. Misaotra tompo. Dia misaotra antsika manaraka sy tapaka ny fandaharana RPC ary misaotra ny vahinintsika koa isika ery Radio Narson izay tompon'ny Radio Narson International ary manasa antsika hatrany hanaraka ny fandaharana manaraka. Hello.